Salama daholo tompoko, Covid 19 indray araka hiresaka coronavirus tsika. Ah, veran'ity bota be ty tsy manana Facebook nga zay kiteniteneniny eo foana. Aleo aloha hazava tsara, zaranay ary matory any ambony fandriana dia tsy manao n'inon'inona. Fa ny olana dia le hoe raha misy maninonmaninona nareo dia iza tsony hijery ny vidéo-ako? An? Noho nareo mpijery anie ny karamain'olona anah e! Ka ny dikan'izay mila tenenina izay azo tenenina fa nareo anie raha misy marary izany voa mafy e! Iaraha-mahalala moa fa niverina tsikelikely amin'ny fiainana andavanandro tsika. Ary ny dikan'ilay déconfiné akory tsy hoe tsy misy coronavirus tsony an! Sao dia misy état-po be manko aminareo. Salut les Ben dia ahoana? Hay le dia ela lesy izay mahafinaritra mihitsy le mifankahita le oay. Niko aloha fa misy zavatra kely tamin'ny tarehan'lah. Eh, tadidio fa mbola faty zao a, tazomy ho anareo ny roranareo. Zay ihany manko no efa navoantsika tamin'iny ka efa fantatra hoe lalan-dratsy, aleo tsy aleha tsony. Amin'izao manko ilay aretina efa andalan'ny ho voafehy. Ary averiko indray ny dikan'ilay voafehy akory tsy hoe tsy misy atahorana intsony fa mba efa manomboka voatana ilay aretina ka tandremo tsika avela mivoaka indray ny mampibaradaka an'ilay izy. Salama daholo tompoko, ny nombre de nouveaux cas androany dia 500. Matotra ve zany e? Azafady fa zany diso kely, ny nombre de nouveaux cas androany dia 5000. Mba hazava tsara amintsika ilay zavatra noteneniko teo aloha teo dia aleo hazavaiko amin'ny fomba arakay. Reto misy razoky anankitelo, izy ny corps médical, izy ny corona, ary izy ny vahoaka malagasy. Zay fa tady ho maitriser i corona. Misaotra betsaka corps médical. Ny tokony ataontsika dia zao. Fa tsy izao. Fa zany ry ty e! Za nga matahotra anlah! Ndao koa lah ray ady e! Ka mba ialana amin'izay dia tsy leo mihitsy aho miteny hoe manaova masque iray metatra ary manasà tanana foana rehefa matsiaro. Ary nareo na leo anah ary ho teneniko foana satria aleo be loatra toy izay tsy ampy. Ka izahay leo be mahita anareo. Efa fantatray le tokony sy le tsy tokony atao, mba mahaiza mijanona fa lasa forcing be. Ie tsy diso fantako fa fantatrareo le tsy tokony atao ary faly aho amin'izay fa ohatran'ny amin'ny crush-nlah any io mba mila forcena kely amin'izay izy manaiky. Sady ny bus amin'izao efa miverina ka nareo izay mitaingina bus tena mitandrema tompoko. Ary ao daholo ireo fepetra izay efa napetraka dia milamina daholo tsika. Nareo ve tsy malahelo ny mofo akondro ny selesy e? Nareo tsy manao masque sy ireo miadaladala ireo mihitsy no mahatonga anay ela be zay vao mahita an'le ry. Ny tena marina dia tsika efa miezaka be daholo manaraka an'le zavatra tokony atao fa ny tena olana dia ireo vitsy kely mbola tsy manaraka an'le fepetra satria ny corona manko dia aretina farak'izay mora mifindra ka raha vao misy razoky iray manondrana dia collapse daholo ny sasany ka zay no nahatonga ny covid 19 hoe atao amin'ny facebook sy amin'ny télé amin'izay mba maromaro kokoa ny olona mahita anazy. Ary fantako fa zay na dia hiezaka taky ny inona ary an dia misy foana ireo adala tsy hanaraka an'ilay fepetra fa ny afaka mba teneninay aminareo izay hendry afaka tenenina dia hoe mitandrema tompoko. Ary amin'izao deconfinement izao dia fantako fa tsy maintsy misy olona hanao an'izao. Ampio anaky ty mivarovarotra a! Ary aza gaga laisany raha misy an'ity razoky ity hamangy an'laisany. Salama ramose. Salama ramose. Fa iza kay ianao? Izany no coronavirus afaka antsoina hoe covid. Ah, dia ahoana raha koro? Inona ny malaza? Tsy misy malaza e. Mandrosoa aloha dia mipetrapetraha dia ato mitafatafa e. Andrao ary e. Tonga soa. Araka ny tenin'i Aaron sy Lionel dia fantako fa tena mandreraka sy mankaleo be le matrixena amin'ny resaka coronavirus. Fa ohatran'ny hoe aleo mba ampiasaina kely hilazana sy hitenenanareo an'ireo zavatra atao le laza kely mba anananay. Ka zay fa dia manasa anareo aho hijery ny episode talohan'ny Cosvid 19 any amin'ny page Lionel Marie sy Aaron on parle ary hijery ny clash info spécial coronavirus ihany koa. Ka velominareo fa amin'ny manaraka indray. Salut! Garde la pêche! Tazomy ny paiso! Le ary za tsy manana ny anahy mihitsy a. Hay! Bisous be daholo!